Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 14 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 15 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, samia anefa mitandrina hatrany na ny mpiandriaka na ny mpiala voly eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjaben-dranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona na andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, anorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho maina ny any an-kafa, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, anorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.